Salut Dawoli, Wani Zembola, mijery ity vidéo ity, tsika moa zany zao tonga amin'ny chapitre 1, arabaina izay mbola tonga amin'ny chapitre 1. Amin'ity chapitre 1 ity moa zany tsika dia hiresaka ireo 4 points ireo no resahantsika dia description ny conversion de données, voix, vidéo amin'ny contexte comité. Dia avy eo tsika miresaka ny description ny réseau communauté zany ao anatin'ny petite entreprise sy grand entreprise moyen entreprise. Bon, hijerevantsika hatramin'ny grand zany. Grand moa mety any amin'ny chapitre manaraka antsika fa eto entre petit et grand. Dia manaraka antsika mijery hoe ohatran'ny fifandraisana ao anatin'ny réseau comité zany. Ohatran'ny ahoana zany fandefasana zany processus de transfert de trame zany izay ao anatin'ny réseau comité. Dia avy eo moa zany ampitahantsika hoe inona dikan'izany domaine de collision sy domaine de division. Izay no base-ny ity chapitre 1 ity. Somary hita hoe 4 points fotsiny izy fa somary lavalava kely dia mahay resa. Bon, lasantsika tsy be resaka intsony fa tonga dia ny zavatra ho atao no atao introduction. Ao anatin'ny introduction kely tsy maintsy asiantsika introduction kely. Fa maninona moa ilaina réseau? Fa maninona antsika mianatra réseau? Oui, question mipetraka marina zany hoe fa maninona hianatra réseau? Ilaina réseau indrindra any amin'ny domaine professionnel, any amin'ny entreprise. Ohatra zao aka ohatra anankiray tsika, ohatra Telma. Raha Telma zao, ohatra zao centre-ny ao Antananarivo. Dia raha mandefa olona izy any Majunga, ohatra hoe misy mission an'ilay olona ao le mpiasan'ny Telma makany Majunga. Dia efa tonga Majunga izy tsy voatery hoe any Majunga izy zay vao hoe misy dossier ilainy ao anatin'ny serveur ny entreprise dia tsy hoe hiverina haka taxi borosy indray izy ho any Antananarivo ohatra hoe hi-compléter zavatra anankiray na hoe misy fichier saripady tsy afaka ohatra hoe alefalefa par email. Dia izay no ilaina ny réseau. Izany hoe afaka miasa foana izy na dia tsy ao amin'ny ilay société misy anazy. Izany hoe na dia hoe tsy ao Antananarivo izy na ohatra hoe handeha any France izy na handeha Chine izy, afaka mi-accéder amin'ny ilay données. Izay moa zany tena hoe rôle-ny réseau. Ny réseau moa zany dia tsotra kely ny définition dia hoe fitambaran'ny fifandraisan'ny machine anankiroa, roa na telo na efatra na dimy. Fa raha ordinateur anankiray tsy antsoina hoe réseau. Izay fotsiny définition ny réseau. Dia eto moa zany hoe besoin croissant de technologie, collaboration, oui. Les technologies de collaboration moa zany sahalan'ny ohatra ny hoe Skype d'entreprise. Tsy fantako na fa nahita nareo Skype entreprise afaka manao conférence. Izany hoe na any Chine ianao, na any France ianao, na Madagasikara. Ohatra zao misy olona telo samy amin'ny pays samihafa dia afaka mifandray, afaka miara-miasa en temps réel. Izay no antsoina hoe matériel de technologie de collaboration. Maro be moa zany karazana technologie de collaboration hijerevantsika zany ho ampiasantsika hoe sahala ahoana karazany technologie de collaboration fa maninona mila an'ity sady mety ho ilainao izy indray andro any dia izany no antony ho ampiasantsika anazy. Différents périphériques doivent fonctionner ensemble parfaitement pour fournir connexion rapide, sécurité et fiabilité. Donc ao anatin'izay resaka izay ohatra zao aka ohatra foana za amin'izay mora azonareo izy ao anatin'ny réseau d'entreprise tsy tonga dia blablatsika fa tonga dia asiantsika pratika kely. Ohatra zao io ao anatin'ny réseau anankiray, ohatra zao aka ity zao izay hitanareo indray ovako ity couleur ity. Donc mety atao hoe non fa misy ohatra hoe rouge, orange,
zay. Ohatra zao io réseau anankiray, ao anatin'ny réseau aka ohatra antsika hoe réseau ity zao ohatra hoe réseau Telma, Telma Antananarivo, Telma Majunga, dia ity ohatra hoe réseau privé, ohatra hoe réseau n'olona tsotra na entreprise hafa. Dia ao anatin'izay dia mila heverina antsika amin'ilay hoe amin'ny ina moa sujet teo hoe connexion rapide. Izany hoe ao amin'ilay hoe tiany tenena amin'ny connexion rapide izany hoe reto matériel rehetrarehetra ao anaty réseau ireo zany mila ohatran'ny hoe vita configuration tsara no fiable izay manome connexion aingana. Ohatra zao raha misy câble anankiray ato, câble tsy mamely, dia mety avy amin'izay câble izay no mampiadana ilay connexion. Ohatra hoe efa misy tapaka kely ilay câble na misy miforotra na misy interférence, ohatra hoe mbola resahantsika izay interférence iny no antsoina hoe interférence. Ohatra hoe misy interférence entre les câbles dia izay dia efa mety mampiadana ny communication anatin'ny réseau anankiray. Dia hiditra koa tsika ny hoe sécurité. Sécurité moa zany zavatra sarompady be amin'ny domaine réseau satria ohatra hoe raha ity routeur ity tsy nasiana mot de passe dia olona avy aty amin'ny réseau hafa aty, ohatra hoe ity réseau anankiray ity afaka miditra anatin'ny réseau ny Telma. Ohatra izay zao dia efa exemple anankiray na ohatra hoe tsisy antivirus na tsy configuré resaka droit rehetrarehetra. Ohatra zao olona tompon'ity ordinateur ity mandeha mivisiter site anankiray, site izay misy infection virus, dia infecté izy, dia efa infecté izy dia mamindra amin'ny réseau rehetrarehetra ao anatiny. Izay no mahatsara hoe mila mifandray réseau rehetrarehetra bien configuré mazava ho azy dia manome ny sécurité. Mazava koa fa tsy misy sécurité 100% fa hiezahana maximum ilay sécurité. Dia manaraka fiabilité moa fanoteneniko teo hoe raha ohatra zao hoe switch anankiray, switch matimatina ohatran'ny hoe switch efa antitra na tsy haiko, tsy fantako hoe switch efa tsy tokony hiasa zany nefa nampiarahanao amin'ny réseau, ampiarahanao amin'ny réseau anankiray, ampiasanao anatin'ny fandraisanao amin'ny matériel anankiray, dia mety avy amin'ny matériel iny no ahatonga ny réseau-nao mety hoe hiadana na mety hisy problème hafa vaovao. Anaty fiabilité izany moa maro be fa mbola tsy resaka an'izay betsika eto fa izay hoe introduction fotsiny no resantsika efa any aoriana isika miresaka amin'izay hoe inona détail fiabilité, inona ny connexion rapide, inona izany hoe sécurité ao anatin'ny réseau izany. Fa eto moa izany mbola introduction fotsiny antsika, mbola tsy hiditra lalina be amin'izay. Manaraka ao anatin'ny réseau au moins misy commutateur dia misy routeur ao anatin'ny réseau anankiray. Tsy voatery moa satria mety hoe routeur foana ampiasany ilay olona dia tonga dia routeur direct amin'ny ohatran'ny hoe routeur wifi dia tsy mampiasa commutateur izy fa teknôlôjia anankiroa zany ohatran'ny hoe efa tafiditra ao anatin'ny teknôlôjia anankiray. Bon, mbola tsy ho jerevantsika fotsiny hoe inona izany commutateur izany, asiantsika pratika kely réseau. Ohatra commutateur dia ity izay hitanareo eo, commutateur dia mampifandray matériel rehetrarehetra ao anatin'ny réseau local anankiray. Ohatra zao amin'ireny cybercafé ireny,
ohatra hoe misy machine anankifolo ao, dia ireny machine folo ireny mi-connecté amin'ny switch na koa hoe commutateur. Dia commutateur indray mifandray amin'ny routeur. Dia routeur no mitondra anazy any amin'ny internet. Sahalan'izay no fandehany réseau ao amin'ny ao anatin'ny réseau. Sahalan'izay raha ka iverenantsika tamin'ilay outil de collaboration raha ohatra hoe aty Majunga ilay olona dia afaka mi-accéder amin'ny serveur ny Telma any Antananarivo, fa tsy voatery hoe handeha haka taxi porotsy izy ho any Antananarivo fa mila an'ilay fichier na hoe alefaso par email. Par email moa mety azo atao tsara fa ny eo amin'ny confidentialité tsy dia atokisana satria mety intercepten'olona ilay email-nao dia afaka vakian'olona ilay izy. Fa izay moa zany fanazavana tsotsotra mikasika ny routeur. Izay hoe routeur dia hitanareo tsara fa mampifandray réseau local. Réseau local moa zany dia ohatran'ny réseau-nareo ao an-trano. Réseau-nareo ao an-trano dia misy routeur anankiray ao an-tranonareo. Bon, ao an-trano moa zany ao an-tranonareo mety hoe tsy hoe routeur dia hanana switch ianareo fa matetika sady ny routeur iny dia misy port maromaro ahafahanareo mi-connecté. Fa d'habitude nareo mety tsy hampiasa câble fa wifi, dia izay ilay routeur wifi no ampiasanareo. Fa principe zany mitovy raha any amin'ny entreprise moa izy mampiasa switch Lanzo dia switch amin'izay connecté amin'ny routeur dia routeur mitondra ny données makany amin'ny internet. Izay no asan'ny routeur dia asan'ny switch izay hitanareo eo mampifandray réseau matériel rehetrarehetra ao anatin'ny réseau local anankiray. Izay moa izy amin'ity vidéo chapitre 1 ity fa tsy dia misy zavatra resahana intsony ankoatran'izay fa vidéo manaraka moa zany itsika suite ny chapitre 1 ho resahantsika. Izay izy fa amin'ny manaraka.